Omby volavita. Ireo hanome aina ny tantara. Mbola, Solofo, Iaina ary Sahondra. Ditra mihitsy le akoho. Ny ahy koa ny andohako izany tena manelo mafy mahitsy amin'ity gripa. Eny hoa, nanakory tokoa? Za mbola afaka. Any matoritory io natsoinao io e. Ary ianao aza izany toa nody sahady? Tena Fa nanakory? Zay mahitsy, misy olana. Misy olana. Grave ty. Isan'andro ianao mandeha miantsena any a, alina vao mody. Eny hoa. Izao tiako. Fa ahoana? Za misy masoandro mihiratra ho antsika mihitsy ty ry Mily a. Aa, fa ahoana hoe? Sss. Ho avy indray hoe Dalo. Zany no maresaka eny an-tsena eny izao. Vena hoe? Zary haiko aloha fa izay olona rehetra miresaka, roa, telo, efatra, mpivarotra sy mpividy, olona miara-dalana eny an-dalana eny, miresaka an'izao Barea Barea izao fa hoe zany indray hoe izao ny lehibe dahalo manafika. Maty ah. Solon'dry Menabila mihitsy hoe izao. Loza. De hoe ho avy hoe izy, ho avy. Zay zany izao malaza resahan'ny olona avy etsy avy eroa. Farany aho nody ohatran'ny tsy teo aho nody haingana. Fa mbola tsy hay hoe vena zany fa de hoe ho avy fotsiny. Za fantatra fa de hoe dahalo tena mpandravarava mihitsy hoe zao fa hatrany andafy any ny vazaha ravaravany aby. Loza! Tena marina mahitsy raha tsy raharaha ty hanjo antsika. Dia inona ro hevitra amin'izany izany? Ny hevitra hitako aloha izao izay no diako malaky dia malaky hatrany an-tseratany. Aa. Hitanao, tonga dia nividy an'ireto fasika ireto. Atao inona? Ady! Akory koa ary izany fanontanianao? Hanamafisana ny hidim-bala ny hidin-trano. Kay vy! Ie. Ka tsy tsisy tsisy vahaolana afa tsy fiarovan-tena. Ary le tafo-popoka be ao koa tokony hamboarina. Zany koa aloha afaka eritreretina fa ny ahy zao no nalehan'ny saiko voalohany indrindra dia hoe hamafisina aloha zany ny hidi-bala satria ho avy ny dahalo. Hita. Mandra-pahita ze hetsika eo fokonolona aloha fa enao zany aloha tsy maintsy miaro tena fa raha ny firesaky ny olona aloha. Dia tena henjana hoe zao zao Barea zao. Dia raha prezy vy wa tsa mba manam-bahaolana amin'izany sa manakory? Sa mbola tsa nampivory izy? Tsa ry haiko aloha fa afaka anontaniantsika ihany izy fa raha firesaky ny olona aloha mba nanontany olona tetsy sy teroa ihany aza mba heno dia hoe izany ohatran'ny vazaha sola aloha izany hoe zao no mpitarika azy. Maty a! Zay izany le Barea zay. Zany vy tsy tena henjana. Fa zany hoe ny filoham-pirenena ary aloha zany zao araka ny faharenesako azy nitondra 600 lahy nankany an-dafy any zany mba niofana hoe hiady amin'ny zalahy reo. Tena henjana, henjana hoa. Ka raha tsy zany ve any mody aloha be ohatran'izao? Tokony maka fiarovana tsika ry Menja. Sa ao koa rozy ianao? Aloha ohatran'ny tsy haharesy lahatra amin'ilay izy kanefa. Ka antsika angaha zao manam-pidiny? Na izany ara, tsika mba kristiana ihany ry Mily, mba menatr' olona raha oantsika izao no dia hilahatra ery amin'ny dadamasy ery. Atao amin'ilay tsy ahitan'ny olona ko. Na izany ara, aleo dia apetraka amin'ny Tompo e. Mba hisy fiarovan'Andriamanitra isika fa raha ohatran'ilay tamin'ilay farany teo aloha nahanenay mahitsy antsika tamin'ny nanaovan'ny dahalo antsika. Hita. Fa hono hoa aloha e. Ahy aby ty entana niantsenanao. Nga nisy azoko na kely a jiro ihany zao no azoko fa iny lalovako tsy tonga tao saiko teo am Gaza. Ry lanitra ô! Ka tsy hitanao ty efa fahamaikako ty ko avy ve hiasa loha amze hanina any ko fa tonga de nody. Dina ny hoaniko hanina? Hanao zany Mandra ka afara aloha ko tsy hitany fa efa maika ny tenako. Tere zava-misy antsika izao. Dia tsa nitondra ininona mahitsy izany ianao io? Jiro hoa, jiro ihany no azoko dia ity fantsika ity. K'efa ahy maika boatra le hidim-balako. Ii. Zay aloha karakarao izay azo atao fa dia hamonjy an'le hidim-bala. Izay izany. Eny. Mily a! Mily! Oh! Voaza aloha de. Fa misy inona? Za misy inona fa mba anaovy rano mafana fa tena hanan'ny hatsiaka marina. Ry, anao koa dia malay taitra toy ny hitako. Ka tena. Ataoko fa hoe tonga le dahalo. Za zay fa tena hanan'ny hatsiaka loatra mba anaovy kafe aho aloha raha ohatra ka mbola misy eo. Voandrehitra afo aho izany. Ka tsy hahita fa mamirifiry loatra le andro. Ao aloha mba hakao fitaha kely ary. Voafo sasany nefa. Tsy mbola nisy nandalondalo ve? Tsy mbola nisy aloha hatreto, milamina tsara aloha ny tanàna fa enga anie mba hitohy. Kay kosako. Manakory ny lambanao mba mafana ihany sa? Tsa dia tena mafana ko izay mihitsy izao no namoahazako anao, tsa tsy mety mahazo hafanana mihitsy aho eo an-davarangana eo. Mba makà takotakona re. Ka tsa maheno ilay zava-misy any raha ohatra ka maka takotakona loatra. Ty, ary misy olona mandeha izany a. Aia. Andraso aloha. Chut. Aia aloha ny lapy teo? Aia ny lapy? Atao inona? Tsy avy maika ve ianao hitany? Andraso aloha. Ee, tena raka reny. Toa misy efa-dahy izy ry adeha ho aiza ry zalahy? Atsovy koa. Rakza! Adeha ho aiza amin'ity andro alina nareo? Inona moa? Hitry! Loza! Fa angaha efa tonga? Marina mafy raha mba hifoha any. Aia mandehandeha any izany. Tena ho avy izany zalahy. Hijery bary any vavalalana any izany ireny raha azoko izao amin'ny folo sasany alina izao. Aia mandehandeha any ianao fa alao mitapy ify eto an-tanàna. Loza. Lahy re no any. Inona no ataontsika ry Mino? Dahalo efa tonga zao ko hijery Barea. Tsy azoko mahitsy koa any le olona. Andriamanitra ianao. Ka amin'izay olona kely efa-dahy ireny inona no vitan'ireny any sa toa Ka toa tsy fahazoako mitondra azy fitaovana izy teo? zany, fahazoako azy mety hisava lalana any ve zany zalahy ireny sa? Dia tsy mba mitondra vy na dia langilangy aza. Zany koa manakory? Zay tokoa ry Donde nahagaga. Dahalo avy any an-dafy zany ve tsy hitondra basy? Tsy tena manaonao foana mahitsy ry zalahy ko toa efa dahy kely ireny fotsiny hoe hisava lalana any. Soa aloha anao dia mba ato an-trano amin'izay ny hipetraka e. Ataovy aloha ity kafe dia hisy hadinihantsika azy inona no atao. Marina mafy tena aleo mihidy ato an-trano ry Menja. Soa manakory? Azo eritreretina ihany aloha izay. Aleo tsy mizara tsika sy anao ka. Matahotra aho ko. Andao ary aloha amian'ny lafo sady akako hafanana kely e. Ka le kitalo alaivo. Etsy. Anao koa Fa angaha moa tsy misy kitalo intsony eo e? Za misy eo. Lany le tamin'ny maly hariva aby. Zahay koa ary ro olana tokony atao misimisy kità aty an-trano. Koa avy nanapohy hitady kafe amin'ity andro alina anao. Etsy ary za tsy izy e. Ao. Ormenja! He! Fa misy inona? Mifohaza anao teo fa atandro any ny andro. Ah, Raha tsy avoaka le omby. Ndra ny ketsa tokony hahiditra, ndra raha mbola takany inona. Anao ty tao mahita tory be ery. Ah, ka tsy hitanao ary rajo alina nga dia nisy natoriana firy. Ah. Ii, mifohaza teo amin'izay fa efa hita tao vonana ty andro. Maty aho. Inona izany no ataoko voalohany? Raharaha ty. Tsy arakako abiko. Avohay aloha le omby. Hono ary Mily a. Ho eo koa. Raharaha be ny tsika ty. Tsa ho vitako ty Arthur efa firy andro zay. Efa herinandro mahery zay tsy natory ara-dalàna fa dia miambina foana isak'alina isak'alina. Inona ary no azo atao e? Omby ve avela ho an'ny dahalo ao? Ka zay mahitsy ro nalehan'ny saiko hoe ka aloha ohatra misy parasy koa izy zany. Dia hoe akory? Maninona raha andao amidy any ireo omby ireo? Tsa vitako ny Artour madity fi Afrine eto. Inona ty tsenao? Amidy ro mety amin'ireo. Fa anao izany ry menja adala? Fa inona moa ny olana raha amidy ireo? Dia manakory ny asa eny an-tanimboly raha tsy misy omby ny eny an-tanimbary? Inona ny hitaterana ny vokatra? Dia efa mi-démerde zany ko inona moa no azo atao amin'izany? Raha tsy moramora Tsy aleonao ve vadika vola aloha toy izay lasa zalahy fotsiny? Raha sahala amiko aloha zay mahitsy ro mety. Avadika vola reo fa sady ny haintsika reraka ny fitaitainan-dava ohatran'ny soabakakabodrinina ity tsisy farany. Le Barea koa toa tsy hahatonga ihany rehefa tena andrasana. Zay zao ro mampieritreritra ahy hoe toa ohatran'ny milamindamina ihany ity tanàna nefa. Nefa indraindray izy mamely tampoka. Zay koa ka ny olona koa nefa mahagaga fa tsy mitsahatra miresaka an'ity Barea ity foana. Ze olona rehetra mifanena aminao de ohatran'ny manisy teny kely an'izay daholo de any ro alehan'ny saiko hoe aleo mahitsy amidy ireo omby ireo ka. Dia ohatrinona hozy ianao no tokony ho vidin'ireo? Ka ze toko vidiny ko raha ohatra zany le baka sy le mazava ataontsika 800 isan'isany. Hay akoho e! Asa. Fa ohatrina havidanana an'ireo no amidinao 800 fotsiny? Ka ze halafo azy haingana no atao. Raha tsinona ako. Zay zany no hitako mety kokoa. Ka ohatr'inona ary ozy ianao izany? Ako izao nanao hoe any amin'ny 200 tapitrisa any isan'isany. Tsy satry ve Raha ireo tsy lasa afaka zay zay fa a. le mpividy koa any mijamy be dia izay no manahirana e. Dia iha no eritreretinao hamarotana azy? Aho zao nieritreritra hoe ery Amamazafy ery ko izy ro mbô mpiatokatoka an'ireny omby sy kisoa ireny ko. Io tsy Anontaniana lazain'i aloha. Mamazafy fa 500 indray. Efa hita ihany ny ataony. Tsaraiko aloha fa tsy kosa ve moa na izany ary raha omby be matavy omby miasa reo ve de ho 500 kosa moa na izany ary e. Soa ve anontany eny izy loha e? Zay aloha ro mety. Ka ao akory ary ro farapahan-kevitrao e? Resy lahatra anao? Efa zay moa no hitanao fa mety ho anao miambina azy eo ko anao koa ne mahaneny e. Reraka mahitsy aho. Sa ve hiaraka hoe tsika isanao de samy mahay ny vidiny eo e? Alao zay mahitsy fa halako be ny ahy le tonga hatrany ianao koa efa tretsy ny naharaikitra azy Zay tsy mantsy. maty aho. De ao koa Very aloha. amin'izany. Aa. Ka izy ve ro asaina maka aty hijery ny omby sa manakory e? Tsara efa hita ny vy ireo e. Olona miasa isan'andro isan'andro eny an-tsaha eny. Zay koa aloha. Andao ary dia tonga dia tsika isanao ro eny aminy. Ndao ary, dia manakory aloha le raharaha? Tsara aloha mivitana aloha dia se harivariva mandeha. Fa hitako tokoa aty inona moa za zao a. Njory ary fa atandro. Ody Mama Zafy ô! Mandroso! Ay! Ay ianao! Kay vy Dada Menjy! Ye! Mandroso! Ah, toa maizimaizina ato izany, toa ay aro lalana. Mandroso re fa mbola manao zavatra ato aho e! Hanao nga moa dia vahiny loatra i? Ka na izany ara ohatran'ny toa ko maizimaizina be izany ko. Anao no avy any amin'ny tanin'andro dia ohatran'ny hoe maizina fa rehefa tonga ato ianao mazava ihany io. Ah, manakory e? Salama tsara fa nareo manakory? Eh, tsa metimety ty Mama Zafy a. Zay mihitsy zao no Fa nahatongavako aty aminao. fa nga marary ty Dadamenja? Tsary dia hoe marary loatra fa manana olana. Ko hoe tsy metimetiko. Eny e, angamba tsy ho halavako ny resaka fa tonga dia voamaso no potsirina. Eny hoa ka inona tokoa izato Amidy le omby iray ao ka sao dia mba metimety aminao. Omby inona? Le omby tsaretinay roalahy miasa ireny. Edre! Fa nahoana koa ny omby tsarety ro amidy? Ka tere zava-misy ity ry Mama Zafy a! Tsy manan-tsafidy koa. Oh ry Dada Menja, reny ihany no haintsika tantsaha a! Ka tsy afa-manoatrako. Sao manenina eo rehefa avy eo. Ny avy eto zarako aza. Eny ka ao akory aloha ary mety aminao ve sa manakory? Tena mety mahitsy ko fa nareo no. Ie, dia ataovy ary ny ady varotra. Dia ahoana izany? Any aminao ry vidiko. Fa ohatrinona aloha ny lazanareo ko? Euh, raha mba safidy iray ve tsy mba 200 isany izy roalahy ireny? Raha tsinona ty izy ko reny ko ve dia ho lafo an'izany? Tombany aloha iny e! Iny zay e, fiaraha-malala ny tombany nge tsy vidiny fa dia any aminao amin'izay zany no manapaka azy. Any mbola haka tombony dada Menja fa sao anao dia hoe. Eny hoa, ekeko ange zany e! Dia anao zany no tompony tery farany amin'ity resaka ity. Zao ary a! Aza tezitra anao fa ady varotra ny antsika. Edrey, inona moa no hahatezitra amin'izany ko izay no nahatongavako aty, vola no tadiavina ko. Izay mihitsy matsy, dia manakory izany raha ohatra hoe 600? Na izany kosa aza mba mazava, omby vositra be roalahy ireny ve dia ho 600 koa, tsy tonga dia ataonao maty sasaka be izao ve raha tsy inona. Sy mba ataovy an'izay moa fa any e vao hikaroka mpividy. Tsara ilavantsika ny resaka fa. Tonga dia omeko vola any. Na izany ara moa, eny e, ekena fa ny tanana maika handray vola fa zao no mety, alatsaka anay zany ny 100. Dia mba 1100 isany zany izy roalahy. Ie, ie, mbola lavitra izany. Ao fa ampiako 100 ary izany. Aiza koa moa mama Zafy dia ianao koa ary dia be fianarana dia 100 koa ry mbô ampiako. Tsy ko mba mifanana eo atsika ko ay ary. Tsa mety indray raha izay ka. Ah, mba tena farany tena farany izany. Ie. Fenoa volanay. Fenoa. Tsa mety moa izany e. Zay angamba ko. Lafo loatra ka. Ho tsa maty ato anao voalohany raha ohatra ka mbola handefa an'ireo aho raha mbola mahazo tombo be anao omby matavy be an'ireo anay ireo. Sa avy amidiko izany aloha dia izay vao rehefa chef lafiko izay vao omena vola. Dia amin'izay indray aloha izany tsy ary tapako irery fa tsy maintsy miresaka mily aho ko. Dia izay mba halafosako azy eo ko sao amidikizo eo. Tsa amidikizo anao amin'io ka. Tonga dia hitako mahitsy fa tsa amidikizo anao. Ary naka eto koa ty ramatoa anao, toa anao rery no naka aty nefa olona hivady Hay zao zavatra. niara-dalana teo ihany fa nisy naka tampoka nanao ino ty izy, nanao habaketsan'olona zay izy de tonga de nisaraka teo hay. Skay vy nefa le mivaro-javatra tsy fampiaraha-mpivady ty Zay mihitsy zao manahirana. no tsy maintsy hifadilihana raha vao tsy mety ny ady varotra antsika de manakory zany? Izay moa lazana azy. Tsa mety moa izany e. Zay angamba Lafo loatra ka. Ho tsa maty ato anao voalohany raha ohatra ka mbola handefa an'ireo aho raha mbola mahazo tombo be anao omby matavy be an'ireo anay ireo. Sa avy amidiko izany aloha dia izay vao rehefa chef lafiko izay vao omena vola. Dia amin'izay indray aloha izany tsy ary tapako irery fa tsy maintsy miresaka mily aho ko. Dia ze mba halafosako azy eo ko sao amidikizo eo. Tsa amidikizo anao amin'io ka. Tonga dia hitako mahitsy fa tsa amidikizo anao. Ary naka eto koa ty ramatoa anao, toa anao rery no naka aty nefa olona hivady Hay zao zavatra. niara-dalana teo ihany fa nisy naka tampoka nanao ino ty izy, nanao habaketsan'olona zay izy de tonga dia nisaraka teo hay. Skay vy nefa le mivaro-javatra tsy fampiaraha-mpivady ty manahirana. Tsy maintsy hifadilihana raha vao tsy mety ny ady varotra antsika dia manakory izany? Izay moa lazana azy. Hoe ohatrinona? Sky le 700 teo ko inona ary? Tsa mety mama Zafy a. Tena marina. Dia Vao akory tena izany e? Andriamanitra anao tsa mety, tsa mety marina. Dia eo akory izany Zay fa fenoa zay volanay. Raha ohatra ka mbola misy maika andeha hanao raharaha any. Eh, samy maimaika antsika fa raha misy fahatapahan-kevitra ao a dia mandraka izy eny aminay eny Rariva fa anay ao ihany. Eny ary e. Ie, zay zany e. Zay ary e. Io. Eny. Misy vaovao ry dada sy mama. Anareo reto toa mandrimandry manana aretina tahaka ny inona? Fa inona izato vaovao androany? Loza! Loza inona koa iny? Tena loza mahitsy no lazaiko aminareo. Aoka angaha moa ry Mino fa ino ity ho resahanao e? Ho avy hoe ny dahalo. Maty aho, poa! Tena marina za. Nanohitra taratasy tany aminareo tany mihitsy nga izy? Tsary fantako fa ny olona rehetra raha olona efa mahalala an'izany aby a. Ka ao koa ry tsy aharenesanay an'izany. Amin'ny sabotsy hoe ho avy ny Barea, tena sefo ny dahalo tena tsary mbola nisy ohatr'izany teto ambonin'ny tany. Inona koa ity Barea? K'efa hoe dahalo vaovao avy any an-dafiko. Izany ve? Sady mpangalatr'omby be zava-doza oa. Andre Izay ry tsehin'ny olona rehetra any an-tsena any. Dia akory izany? Dia ny mahaloza azy a, zareo izany io avy any an-dafy. Izany oa ary fitaovana tsara, azonareo? Ie. Basy sy tafondro tsy fantatra intsony izay ho entiny hatrany. Dia vazaha hoe izany no tena lohan'ny lohan'ny zareo tena vazaha. Izany vazaha solasola fohifohy tsy dia haiko tsara moa, tsy dia azoko tsara fa izay ry fitantaran'ny olona azy. Dia oa. Ho avy amin'ny sabotsy ireo izany. A? Ho avy hoy izy amin'ny sabotsy. Andriatrako. Dia tena loza aza mihotakotaka ny tanàna any hoe ho avy Barea, ho avy Barea. Ary anay mbola tsy naheno an'izany mihitsy. Ka izay ro nahatongavako aty aminareo malakiko. Dia inona izany no atao amin'izany? Dia ny atao a, ny ay izao a, efa lafo aby ny ombin-tsarety. Sy le omby kelinay nitery tao farany iny. Ratsy. Efa nalefa. Andry e. De zao. Alefaso ireo anareo ireo. Na ohatrinona na ohatrinona avadio vola aloha. Alohan'ny sabotsy izay tsy maintsy atao. Raha tsy te hahita loza. Tena marina fa nareo vy manakory. Zany ve zao tra le talo 5 taona le zareo le nandefa taratasy hoe ho avy anay haka ny anjaranay. Fa mbola ratsy noho ireny aza hoe ry mama raha ny resaka resahan'ny olona any satria izao a, tany Antananarivo hono zareo a, matimaty aby ny olona tany nanaovany azy. Valy reo ampidio aby. Andry tratra. Dia inona intsony izany ro fananany tena? Hita ho aho. Ka vola no tazomina ambalahana aloha ko. Tsy aleo aza vy izay toy izay ny omby norofina e. Ka okorokoro hivarotra omby vetivety ao anatin'ny firy andro izany omby valo be izao? Sady tratran'ny olona mora be koa ve raha midy maikamaika izany? Tsara aleo miry mama mandray kely toy izay tsy aa raha sahala amiko aloha dia alefaso e. Mama zapy ry reto mandray a. Izy Ianareo saina efa nalefa. Fa hoe efa lasa aby hoa. Zay nanarina aty. Mama Zafy mandray a! Fa 700 aloha no nandraisan'ny anay teo le omby tsara eto e! Fa reto anareo maventivento reto sa fantako. Koa dia amidy faty ato ohatr'izany ny omby e! Tsy mety izany. Manao inona izany? Ka efa nampitandrina anareo aho zay hono hoa. Angaha tsy mba misy vahaolana iarahan'ny fokonolona amin'izany kosa e? Hita, ary zao vao saika hiteny hoe maninona raha atsangana indray ny andrimasom-pokonolona mba miandry isak'alina? Kadaly tsy mitovy amin'ny taloha anie reto ty e! Dia ny olona zao a efa samy miaro ny tenany aby fa tsa misy miaro tanàna mitambatra zany tsony. Efa samy manamafy ny hiditra aminy any tompoko. Marina. Eo koa izy. Tena hisitrika anaty lava-bato ngamba amin'ny sabotsy aloha fa tena ho raharaha ty. Zay no nampiomanako anareo. Dia ohatran'ny nangovitra tery aho anaka. Ahy koa ara zany rano an-dravina. Hitambatra trano aloha atsika raha izany ko. Zany ko nga papa hevitra mety mahitsy a, tena marina. Ohatran'ny Dia anay ve no any aminareo sa nareo no aty aminay? Ah, ny anay aloha izao ny hidin-trano ao a, efa natao menja mafy tsara mahitsy fa raha mety a dia alà any aminay. Sa okory? Dia nefany mbola misy kisoa koa any ato. Oay leretsy a. Dia ilaozana fotsiny ato izany ny kisoa. Soa vy vonoina ilay kisoa dia amidy eny an-tsena, androany sy ampitso. Iss, ny andro ity efa atandro be ko izany ve ho tratra intsony? Ireo kisoa ireo any le anaovana raharaha amin'ny famadihana ko ahoana no. Fa mahatratra an'izany intsony anga mama moa fa aleo alefa any a. Andriamanitra ho afa-baraka eto antsika manakavy marina e. K'efa hoe vola no tehirizinako. Tsary azonareo ve le resaka e? Toaka vadika vola fotsiny fa reo ihany. Ohatran'ny manonofy ary Mily a. Loza ity. Tsary mbola nisy ohatr'ity teto ambony tany. Aiako misy an'izany dahalo hatrany an-dafy ry manafika. Ny tany Afrika aza hoe tena nariparipany aby. Any se mantra Marina. zany koa hoe fa tena andro farany Hatrany zao. Afrika hoe aloha no tena nahenoana azy. Dia hoe naripany aby ny tany ko maika fa antsika izay aty amin'ny tany mahantra aty. Loza ity dia ao akory moa ny atao fanjakana amin'izany izany? Soa anao papa fa niteny an'izay a, tsaroako tampoka. Ie. Fa ny filoham-pirenena ary hoe zao lasa any Egypta any tena hoe hitady famonjena mahitsy loha. Zany ô. Aa. Izany hoe efa miditra an-tsehatra mahitsy izy izany manao izay mety e. Traka ny vovondro ihany izany atsika raha izany ko. Ka inona moa izany ro atahorana amin'izany ko efa miditra an-tsehatra ny fanjakana ko. Ka atao aloha izay mety ko any alalànao na raikitra ny faha-. Mahitsy izy izany manao izay mety e. Traka ny vovondro ihany izany atsika raha izany ko. Ka inona moa izany ro atahorana amin'izany ko efa miditra an-tsehatra ny fanjakana ko. Ka atao aloha izay mety ko any alalànao na raikitra ny fampiraharahana any na tsia ko. Eny ary, mba hikaroha-mpividy izany ireo omby ireo ary raha izay. Alama mazafy ihany no tenenina. Ka izy zany vao naka ny anareo ko hay ry tony misy vola ho azy. Ataoko izy manera! Kay tokoa Nga moa vidiany ho azy fa manera anie izy e! Kay moa. Aa. Dia mba alefaso aty ary izy. Eny a, se hariva ihany e dia mandalo eo a! Ie. Dia aia mivoaboaka mahitsy loha nareo dia tandremo hoa zay le lohan'omby maitsomaitso zay a! Ie. Ka netra hivoaka ato ko anie ve hitan'izany Dia mampidipiditra olona mahitsy loha fa tena hidio tsara io trano io mandra-pahatongako eo. Eny ary. Zay a! Petit, fa inona ity mampitotototo anao ry Mily e? Fa misy inona? Loza ry Menja a! Loza! Barea indray izao izay? Inona fizaiko? Eh, manakory? Fa kay hoe ty Barea tsary dalo ndray? Zay indray no resaky ny olona eny an-tsaha eny. Raha vao tamin'ny maraina no nahenoako an'izay. Aia koa moa i? Tsary dalo ndray ho tseny. Fa oa. Fa inona? Tetikasan'ny fanjakana fampandrosoana ny n'inona ity izy e? Fambolena sy fiompiana aty ambanivohitra oa. Izany hoe raha ny fanazavan'i Ravao azy dia tahaka izao. Ie. Ireo olona rehetra manana omby izany dia ampian'ny fanjakana, izany hoe tohanany. Aza miteniteny foana moa anao ry Mily a. Tena marina ry Menja fa henoa aloha fa aza tapahanao ny teniko a. Dia omena masomboly le tena voafantina tsara ireny koa izany ny tantsaha hampiroboroboana ny vokatra ety amintsika. Fa tena loza hoa. Hum, maty ahy. Meo, meo paraky aho aloha hadinihako an'izay. Indry. Ssy. Dia inona ro hevitra amin'izany? Hum. Manahirana koa ity resaka zao ka. Ssy. Ka zay indray no malaza amiko. Sao dia mba tsy marina kosa izany e. Tena marina oa. Ee. Raha vao vy handainga. Taiza Ay, vao nahita lalànao lalàna an'izany, handainga? tena zany tokoa izy, tsa mino an'izany aho. Efa tena nahotakotaka be any teny an-tsena teny Alatsinainy ity resaka hoe dahalo dahalo ity. Zao tsa nisy iniana nitranga akory. Zay Ka anie. io tokoa izao mahalasa eritreritra. Ka tena mety marina le tenin'i Ravao e. Zay no tena izy. Dia ianao ve izany mino an'izany? Hoe tetikasa Barea hoe. Dia ianao ve izany hoa mino an'izay? Aho aloha mino e. Ko ry Ravao ary zao hiditra mpikambana ko. Zay ry tseny any naraina a. Dia manana koa izay tsy manana omby izany? Izay tsy manana omby hoe dia efa taraiky eo izany k'inona? Maty ah. Ee, zao hevitra hitako fa mety fa tsika sy anao ty ohatran'ny toa ahilangilan'ity filazana avy etsy avy eroa ity. Ie. Fa aleo mahitsy aho any prezida haka renseignement fa izy zao mety mahafantatra ny tena fahamarinan'izay raha hoe dahalo marina io na tetikasam-panjakana. Tena marina ny anao. Ee. Aleo apetrako aloha ity vaky gitara ity fa andeha ho any. Anontanio tsara aloha fa tena mahampiasa atidoha an'ity zavatra ity Aidio marina aloha ireo marina. gitara efa voavaky ireo. Aidio. Reo vao vitako aby. Tsy le vy miara-mampiditra dia setrena aho mandeha e. Tsary. Somary mianjera koa fa ohatran'ny mampiasa saina izany resakao izany. Dia mba anontanio tsara ary moa e! Hoe dahalo marina ve izy ity sa tetikasa sa vy manankory? Soa vy araka ihany. Asa noko dia atao akory ireto gitara ireto? Andao hiditra vetivety dia hiaraka raha izany, sao izay no mety. Azela ary e! Aa. Odry. Ormenja. Ie, fantatro avy hatrany ny tiana ho tenenina. Fa tsy tovy ilay akanjo le hoe Barea e. Zay mahitsy. Izy zao feno lohan'omby, feno lohan'omby aby le akanjo anao. Ary ny tena mahagaga amin'ilay izy an, ohatran'ny maromaro zay ny olona nanao an'ireny tato ho ato. Maty a. Adinoko tokoa ny teny taminao fa tamin'ny anadalo teo amin'ny trano ramose Bertrand teo mesdames ambavy izy manao an'ilay izy dia misy za hatramin'ny ankizy. Ratsy Tena marina. Zay zao tsy azoko amin'ny Dina ihany tena famarinan'ity resaka Barea aloha. Dahalo vy sa tetikasa sa vy? Ee, alou dia atao prezida tsika mahalala azy. Ato voavaly izay fanontaniana izay. Prezida ty toa varin-dresaka amin'olona tsy fantatra intsony izany ve izao no resahany amin'olona ato sa zavatra hafa? Sa avy dia Dodomy ary hoy? Hay mivady any prezida. Azafady kely fa mbola misy olona raisiko vetivety a. Vetivety fotsiny a. Ie tompoko. Fa atao prezida koa ary tao alohan'ilay akanjo. Hitanao izy teo? Hitako mahitsy. Mandroso amin'izay ary nareo. Salama ve ianao prezida? Ah, salama tsara. Nareo manakory? Eh, tsara ihany aika. Salama nay. Petrapetra ary. Io, saotra indrindra. Dia inona zato nentinareo? Eh, resao reniny. Ah, voalohany indrindra aloha prezida saika mba hanontany anao ary hoe manakory sy manakory moa izany ity sarina lohan'omby amin'ny akanjonao ity? Re, ity akanjo anaovako ity ve? Ie. Ah, ah. Mialohan'ny mba hiresahana mba manitikitika ny saina e! Akanjo ohatran'ny olona rehetra ihany anaovako. Ah, tsy ary le hoe akanjo fa le sary mahitsy zany. Le Aiza e? Marika an'le lohan'omby ity izany saika hoe anontaniana ianao ko. Mampime koa izany fanontanianareo izany ka. Ity akanjo Ka ity nge. aleo matata foana prezida toy izay Heno manao a. foana. Ah, izao ny izao no tena eo amin'ny momba an'ity akanjo ity. Ie. Ity akanjo ity izany an, ah, fanohanana ny Barea. Ah? Nozarain'ny fanjakana izy ity dia. Le dahalo ve izay sa le. Tsy azo. Aza tapahanao aloha ny tenin'i Raprezy fa Ao ary. fanohanana manakory moa izay? Fanohanana ny ekipantsika izany ity e. Dia manao an'ity akanjo ity tsika. Nga nareo tsy nahazo? Tsy f'angaha misy mizara izy ireny prezida? E misy. Tsy mazava loatra ka. Dia le ekipa moa izany ekipa mpanao asa soa ve sa mpanao inona, mpanao lalana sa ve? Ie, izay mahitsy moa izany no tianay hatongavana Sa ve le hoe mizara masomboly? Hay ve le Barea e! Fa nahoana raha olona no tsy halalanareo an'izany a? Ekipantsika anie izany Barea izany e! Ary matetika ary mandeha amin'ny vaovao foana ilay izy. Fa nga nareo tsy manana radio? Zay izao no tena tsara Tsa hita ty prezida fa mahamenatra ihany a. Tsa mara-baovao koa ay ny tena marina. Nisy radio kelinay izay ihany tao efa elaela ihany aloha ilay izy e. Ny tonta dia maty. Moa ny trano pile koa tsa hita koa nasian'ny ankizy azy tao. Raharaha ny anareo izany ka. Fa zao le Barea, Eh? ekipam-pirenena malagasy izy io. Aa. Dia fifaninanana manerana an'i Afrika izany izy io a. Dia anisan'ny mandray anjara tsika. Resaka baolina kitra. Ah! Zay le izy. Kay. Fa io Barea io izany a, dia anarana fotsiny a entin'ny ekipam-pirenena malagasy. Dia inona le lohan'omby ty amin'ny akanjonao? Ka izay indrindra hazavaiko aminareo le izy a. Izany hoe io Barea io izany raha ny tantara dia omby izy io. Omby dia. Zany ve? Dia omby dia io a, matanjaka be le izy. Dia amin'ny maha matanjaka anazy izay a. Dia raikitra hoe andao ataontsika Barea no entintsika mitondra ny anaram-pirenena. Ekipam-pirenena izany. Dia izay nahatonga an'ity sarin'omby ity. Dia manakory izany ny ifandraisany amin'ilay hoe dahalo? Inona tsisy tsisy fandraisana amin'izany e. Raha mety za koa dia. Ka azafady prezida fa faharenesanay azy aloha hatramin'izay dia hoe dahalo hanafika antsika aty izany izy io. Tsisy an'izany. Izay no mahatonga anareo tsy mahara-baovao aho. Dia lasa meneno foana, lasa manonao foana. Ko hono hoa i prezida, ko hoe inona no mampihotakotaka ny olona amin'izany? Ka izay mantsy izao. Izay ne tsy azonay e. Samy meneno foana, lasa manonao foana. Ko hono hoa i prezida, ko hoe inona no mampihotakotaka ny olona amin'izany? Ka izay mantsy izao. Izay ne tsy azonay e. Toa mihotakotaka aby ny tanàna eran'i Madagasikara hono. Resaka lizy aby. Tsy hoe mihotakotaka fa entanim-po izany ny gasy e. Satria tafiakatra avo dia avo ny lazany. Dia lasa malaza be. Izao ary ny gasy lasa malaza be maneran-tany mihitsy e. Zany e? Ie. Dia izay mahatonga ny gasy a, ary io a tsy mifidy na lahy na vavy a. Dia tena. Tsisy resaka dahalo zany. Tsisy resaka dahalo zany fa amboary ny saina. Amboary ny saina. Zany no be indrindra. Nareo zany manomboka zao zany. Zao ro aelin'ny olona hoe ho avy hoe zany dahalo Barea zany dia olona solasola zany hoe ro mitarika an-dry zalahy any. Zay hoe sefony. Zay ve? Ay vi Ay, zay solaloha zay ah, zay le coach zay. Zay le. Ina moa zany coach? Coach? Coach. Azo imezana re président fa tena tsara mahay any dia mba tenitenenina amin'olona. Zay vazaha zay ah, frantsay izy io. Io zany ny antsoina hoe entraîneur, zany hoe mikarakara, manohana, mampianatra ny ekipam-pirenena malagasy. Fa tsisy atahorana zany. Hay. Tsisy atahorana zany, efa ambary fotsiny ny saina raha olona. Very a. De manakory koa moa zany fa i mily ny vadiko ity moa zany ro naheko hoe. Sy ianao koa anefa hoe tsaha izy. Eo ahoana? Ah, ka tsy aleo ve resahana prezida ihany aloha zavatra hentsika. Mahamena. Hoe misy tetikasa zao koa. Tetikasa. Momba ny Tetikasa Barea hoe ozy Tetikasa Ravao. fampandrosoana ny Ravao ery tontolo ambony ambanivohitra. tanàna ve tsara enao i? Ravao. Ie. Ravao no niteny hoe tetikasa Barea zany ndraiky Nareo io zany. e. Hoe fampitaovana ny tantsaha masomboly sy ny fitaovana Dia zay zao ara-teknika. saika mba ilanay Manakory koa zay. torohevitra aty aminao. Tsisy an'izany. Nareo koa ne dia manara dia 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 minomino fotsiny e. Ozy ty. Ka anao zany tena tsa mety ny ataonao ry Mily a. Amin'ny manaraka. Henohenoinao aby ty Tsa mety resak'olona ity. manakory fa anao koa. Henoy tsara aloha fa aza miady nareo e. Ka zao zao faty antoka ho antsika mihitsy ny fandehan'le resaka. Zao ry izy roa a, amin'ny manaraka mba menoa vaovao ihany. Fa lasa Tena marina ianao. manimba zavatra be nge le izy e. Ka le izy koa prezida anao tokony mba hanao fampahalalam-baovao Zay eny tokoa prezida. ampahabemaso ihany ohatra Tena mba marina. hoe rehefa Vorina tsena ny fokonolona. andro eny an-tranom-pokonolona mba vorena isam-bolana ny olona mba ampahafantarina fa anay izao dia tena tsa marak'inina ary tena mino mihitsy aho prezida fa tsary anay irery no manao an'izao fa mety Ka zao nge. betsabetsaka any e. Tsy fantatrareo ny asako ato. Isan'andro aho ka misy olona foana. Teo izao aho nisy olona nisy olona niady. Amin'ny 12 alina manodidina am-baravarana. Dia amin'ny fomba ahoana moa no ahafahako manao an'izany zavatra izany? Ny asako ary ity tsy arako. Tsy afenanao prezida aloha, manapaka ny teninao aho azafady indrindra. Fa ay izao an, ny ombinay efa tapitra namidy aby. Sy ianao koa dia manana Izany ve? Dahalo Barea zao. Raharaha ny anareo izany ko. Ka ay vy mahalala fa dia hoe aleo aloha arovana ny aina moa ny aina sy ny fananana dia amidy aloha ny vahaolana. Eh eh! Mandàna aloha moa dia karakarao ny tanàna fa raha izany tetikasa izany mbola mety misy ihany fa aoriana kely eo. Eny ary Prezida fa dia misaotra anao nanome an'izay loharanom-baovao izay e. Eny ary. Izay izany. Izay Prezida. Izay vao milamindamina ny azy saiko aloha hatreto. Veloma ary. Tonga aty aminao mahitsy aho Mama Zafy a! Ny amin'inona izay? Hanatitra an'ireto vola be anao ireto ko. Vola Ireto izy be ireto inona? a! Fa le vidin'omby e! Tsy Tsy nisy azoko an'izany. nanominana na ny ariary aza. Tsy azoko an'izany ry Mily. Ka saika hoa ho averina izany le entana dia ireto ny volanao. Averina manakory koa i? Fa tsahany eto indray le fandehaniko. Fa ahoana? Ka tsy haharitako izay hanazavana azy aminao nga Mama Zafy a! Fa tsahany eto indray izany le resaka fa hoe rehefa tena mifandinika na efa mianaka. Zany hoe anay mivady a sy le papa sy mamako. De ho averina le omby. Ka zay ihany efa niteneniko anareo tamin'ny voalohany hoe diniho tsara aloha o. Ka tsy nampoizina le fivadihan-dresaka anie Mama Zafy e. Hayako, kay ekipa mpanao baolina hoy ty Barea hozy prezida. Nefa lazain'ny sasany hoa dahalo. Zay le tena antony namarotanay le omby e. Raharaha koa zany ny anareo ko. Tsy mety tsony zany. Tsy mety ahoana Mama Zafy a? Raha tsy tia izy ity hoe varotra akoho kely ery ananona ery ko hoe ndeha averina ndeha averina fa ataoko varotr'omby io. De hono manakory tsara hoa? Ka zao ro izy. Aa. Efa tsisy ao tsony ny ombinareo f'efa lafo aby. Fa nga tsy kalamena zao io tokotany mifatotra io e? Ka io ndray kosa aloha mbô notazoniko io mba hoe ho terenako. Be da be zao ny olona efa maka ronono ato amiko ato. Aia koa Mama Zafy a! Ieko! Dia le ambiny nakay e! Ndeha anontanio prezida raha prezy ro naka azy taty! Maty a! Hitanao ihany izy, izy anie zao miatokatok'omby reny e! Ko naninona raha prezy tsa niresaka an'izany taminay? Ary tokony ho avy ihany tamin'ny maraina! Tsy iko izy ve hiresaka an'izany anareo ko ny azy sitriny e volako! Very a! Dia ndeha makeny aminy aloha anontanio azy tsara ny fandehany fa tsary fantako ohatran'ny tsy ao aminy ao tsony hoa. Dia ho kory zany mama Zafy a! Very any anie i! Dia ndana hoa makeny na ndana mividy vaovao ko aia tsony no ahitanareo an'izany. Ii, any hanome omby anay 700 eo e! Anay aloha dia nasenao mafy mahitsy koa tamin'iny ka. E, eny e, tsika efa raharaha nifanarahana ko eo ro fanome tsiny eo. Hitanao mahitsy anie tamin'iny hoe mendy dia tena nendasinao tokoa. Ka nareo anie ro nanaiky. Fa izany aza mama Zafy a. Dina izany ro atao. Fa le ao aloha tsy miverina tsony na inona ataonareo na inona ataonareo a. Ianao koa an'izany. Zao vitsy hiady ny vadiny indray tonga any an-tanàna any. Marina mafy. Ndeha aloha mody dia miaraka makany amin'ny raprezy ianareo. Matsy hiady ny vady indray ity. Any mahita izay atao indray. Dia tsa misy hevitra vy izany e. Tsa te hody amin'izao any an-tanàna any aho atao menja maty a. Tsy hitako izay atao fa ndeha aloha makany. Izay izany ko. Dia ahoana izany kalamena kely? Io hoa tsy mivoaka eo intsony io. Ao ampiako iray tsy ny volan'ity. Ie ie efa milaza aminao aho fa efa be dia be ny azy zao ny kily apaka ino ty izy ronono. 200 azy e. Aa tsa mety tsony aho a. Zay ary fandeha e. Ee. Tony koa le reto tsa mety hifandaminana mahitsy. Miverina kely aty aminao Prezida fa tena tsy mahazava ity resaka ity a! Fa inona ihany no mbola tsy mazava aminao ry Mily a? Ilay resaka Barea ve? Tsy dia izay loatra raha prezy a! Tsary misy idirako intsony aloha ilay Barea fa takina anakorontana fiainana izy iny ko! Fa inona fotsiny ary? Fa ilay ombinay nalainao tany amin'i Mama Zafy a, saika hoe ilay vola izany efa reto am-balahana reto aby. Fa angaha ombinareo ilay izy? Ny firy moa izany ny anay? Ny an-dry Papa izao valo a, dia ny ahy telo. 11 anga izany? Hay ve e! Dia reto aby le vola vidiny a le nakà Mama Zafy azy taminay, dia saika hoe raha mba mety président dia aleo hiverina le omby fa tena very ny fanananay fa anay zany nisahotakotaka tamle hoe Barea teo a, dia namidy le omby arak'ireny le efa nazavainay taminao ireny, kay moa ianao ihany no naka an'le omby zany fa tokony resahanay mivady niaraka le izy. Eny e, zanaka anazy. Fa namerina vola ary ianao, ny omby efa tsy eto intsony ange e. Efa lasa niondrana any, efa any Tsiromandidy any ny omby e. Ah! Zay ho'ako. Very andry Tonga dia nisy olona anankiray nividy an'izy rehetra rehetra. Tamin'ny oviana io prezida? Ah, tamin'ny sabotsy moa iny e. Ie, izay indrindra. Nisy camion izay tonga teto amintsika teto ah, dia tonga dia nentiny daholo. Very a! Dia tsisy azoko ataona intsony Ramily a! Soa ary mba misy adiresin'ilay olona any aminao? Ka na misy adiresy ary an, tsy fantatra koa na efa mihodina any an-kafa any ilay omby dia sahirana fotsiny ianao. Ka mba omeo ihany aloha prezida sitrany a! Maninona raha tonga dia mividy? Tsy azonao mahitsy ilay izy. Ilay vola aza izao antsasa-bidy nividanan'i Mama Zafy azy dia. Reto ve azo akefatra? Ka zao no mety tsy fantatrao a! Raha azonao ary le adiresy any, hitanao zany le trano, nefa le omby a efa efa ataontsika hoe mety efa efa maty efa vonoina, de iny very maina fotsiny ny andehananao any ange e! Eh, sia hoe Barea e! Inona zany ro ataoko? Hum, tsisy azoko atao intsony fa manaraka mitandrina. Zay zany ko. Dia iny vola iny vidianina omby ko. Toaka izay ny vahaolana. Nga prezida manana? Ah, tsy manana fa eny amin'ny tsenan'omby ianao no vidiko. Zay zany ary. Tahaky ny navesatra zany lohako tesa. Kay tonga anao. Aa, reo ny omby. Maty a! Olona kely ty a! Fa manakory? Reva ny omby mazondroko tany. Tsa. Reva ny omby mazondroko tany. Tsa hitako ty mama. Reo no azo vola tsika ko ngambo afaka amorona ay. Omby kely anankitelo any. Reo ano azon'le vola. Fa loza ty. Kay koa ary mbô sagane any ariko. Tsary Omby valo anie no namidinareo tranoko reo sisa. Tsa ma mandainga aminao ay mama fa reo mahitsy roa izy a, reo no azon'le vola. Andriakaiky ianao, ho tapaka lalan-drà amin'io rainareo marina mafy e. K'inona moa fa dia efa faty atoko ty. Efa voa aby tsika nga nareo rery. Tena loza tsy marina. Nenay ary zao omby ray fotsiny mbô ho verina. Amizay koa ange le vidin-kisoa tsisy niangana e. Dia akory le famadihana zany. Aza miasa saina amin'izany koa anao. Efa hita fa tsy hamarambinanareo zany ty famadihana ty matoa zao zavatra nitranga. Andriamanitra o afa-baraka mahitsy ny ty rankizy marina mafy e. Dia andraso eo rainareo marina fa aza tsy aty ahita. Ao moa mbô resadresao araka izay fa akoho any mbô maika. Ah, ataony mendy eto akoho. Ah, tsy laitso. Anao vy hamorona zava-misy fa tenenana fotsiny hoe niakatra be hoe vidin'omby dia ireo no azon'ilay vola. Andraso eo hoa izy. Mama ty koa any. Eo tamy izay. Sarotra aminao i. Aa, efa tamy izay fa. Aa moa e. Mba reseo lahatra ao izy. Androko aloha mba miandry tanàna eo fa ako misy zavatra kely. Inona moa zany no maha samy hafa azy na anao na ako no miresaka an'ilay izy tokony mitovy ihany tsika mianaka. Sia, andeha aloha fa misy zavatra kely vonjeko dia mba sady jerijereo eo reo e. Mama ty koa raha olona dia tsambo azo ifadamina-dresaka mahitsy a. Iraho aloha le pasy haka ville. Mama ty koa raha olona dia tsambo azo ifadamina-dresaka mahitsy a. Miala tsiny amintsika fokonolona fa niantso fivoriana tampotampoka. Tonga dia henoy tsara ary, aza mitabataba a. Nandefa fiara anankiroa karabe ny ben'ny tanàna hitsena ny Barea rahampitso. Dia ho an'izay vonona izany an, dia misoratra anarana androany. Fa ny organisation izany zavatra izay izany dia izao, rahampitso maraina no mandeha dia miverina hariva ihany. Amin'ny 6 maraina. Ohatr'inona frais amin'izany? Ie, izay indrindra. 1000 izany ny frais mankany aller, dia 1000 miverina. Azonareo? Ie! Dia manampy an'izay koa, ity misy t-shirt ho an'izay vonona hividy an, 1150 ilay izy. Moa izay tsy manana moa dia afaka manao akanjo mena, fotsy, maintsy mitovy amin'ny sainam-pirenenantsika ihany. Iza no vonona? Ie, dia misorata anarana dieny izao. Fa ny tiako marihina fotsiny hoe tohano ny ekipantsika fa nandresy Barea. Asio tehaka mafy be aloha e! Fa na izany na tsy izany, ho an'izay tsy mandeha dia hanao fety ihany tsika eto an-tanàna ho mariky ny firaisan-tsainantsika Malagasy. Dia hamono omby tsika dia aza adino mitondra bapampa sy filet. Zay a! Zay zany fa miravo tsika e! De mijanona zay misoratra anarana fa sao de tsy mahazo toerana a! De manakory zany ry Mila e? Sa avy de ndeha hisoratra anarana aho iny ko? Ataovy matotra izy ity e! Tena marina zany! Ataonao misangisangy avo iny? Andeha ho aiza ianao ity moa zany tsara azoko any? Ako mba hijery Barea-ko. Anao koa any? Occasion ve hisaotra ity? Za mety moa zany e. Fa inona zany tsy mampety azy? Haingana moa fa jere ary ny olona mirohotra tahaka ny inona misoratra anarana. Ka io Barea Barea io ihany no efa naharava ny fananantsika ko andeha hanao inona any ty ianao? Tsa misy ifandraisany anga moa zany Menja? Sady ako mba te hijery an'izany Melvin zany, zany oa président Barea. Andao hody moa fa aza manao an'io anao e! Fa anareo koa vy zany tsa te hiala voly fa de eto an-tanàna eto foana e! Tsa matotra zany. Mba tsofy rano moa Menja mba handeha. De vina anao no hiverina zany? Taoko sy ampitso eo de mody tsem prezida teo fa tsa heno vy. Anahirana koa ty Zay teny prezida teo. Ny raharaha nefa aty an-tanàna tsy azo ajanona, anao hono zany ty handeha, de zany koa zao ro akory? De manakory aby ny sakafo hay ro hivatana? Tsary misy fivatanana fa ataoko savy dia eny Mahamasina. Sakafo tahaka ny efa karakarain'ny zareo any Raha hoe. izany ro izy akoho mbo handeha zany ko irery ro hijanona eto an-tanàna eto. Zany aza ry tena mety ko. Dia manakory le t-shirt? Haka tsika. Tsara aloha vy araka teny prezida teo hoe saina fotsiny ro entina, hay izao sainantsika eto tavy 26 iny. Za nga zao hitako. Tamin'le nandamy trano ry. Karoa sy efa tonga any an-tanàna. Lafo loatra ty akanjoko. Nga moa tsary mbola misy le amin'le vidin'omby? Na izany ara mbola be zao programa fa de aza de mirobaroba loatra ty anao ka. Ko raha ray vidiana mba ho ahy ary mba te hanao vidy mba mitovy aby ny olona raikara. Sss manahirana koa ty anao ty. Any aringana fa retsy olona toa misesika be ery misoratra anarana. De le sifflet! Soa dia. Ie, mbola ho karohana aby za zao. Prezda! Hivady andeha a! Mba ataovy ao! Eny ary! Sa avy dia aloha ve le frais? Tonga dia aloha ka! Hay le frais oa! Za misy ve any aminao e? Dia nanakory le t-shirt aloha? Pss! Ny olona Aleo aloha jerena ny vola. Le t-shirt ve mbola misy? Mbola misy telo ty. Atao firy? Lao hay ny iray e! Iray fotsiny. Ie, ty ka, mbola afaka mividy ianao zany. T-shirt iray. Aa. Alao iray prezida! Efa izy izay aa. Afy tsara moa le miainga teo rahampitso? Amin'ny 6 maraina. Tonga dia eto birao fokontany. Ie. Prezida! Ahoana? Ako mba deva! Dia tongava aloha izany! Ty moa zany no kianja Mahamasina ve prezida? Ie io izy. Koa dalahy be ty izy. Mahafinaritra izany le retsy. Aia ho aia amin'izao le kianja filalaovana zalahy ery Ampasika? Reto vahoaka e! Tahaky ny findramona aty an-drenivohitra raha zao no toy a! Aza mitete foana anao Tena marina. Izany tabataba aloha fa mahamenatra olona ka. Maso fotsiny no mijery e. Reo zany zao Barea reo zalahy reo mpadidy reo. Aza mampiomehy Iny angamba le Melvin le manao menamena io e! Tsy mbola izy ireo, zareo mbola anaty caravane any e. Oh, kay. Dia marakory zany ny andro dia vao hariva? Dia mbola miandry an'izay tsika izay vao arakaraky ny programme e. Ah, dia ka dia raha. Ah, zao vao raha nieritreritra hoe vao hiditra amin'ity kianja be ity dia mahita an-dry zalahy za Barea zany. Mbola tsy izy ireo ka. Fa izy? Ie. Satria maty aho président fa tsy ahitana le amenja any. Iza? Fa le vadiko tidina kay e. Very a. Amin'ity olona be dia be ity? Vonjeo aho président marina mafy fa. Aiza no ahitana an'izany? Loza! Io tena tambanivohitra be tsy mahalala izay atsimo sy avaratra ety Antananarivo. Nga tsy teo akaikinay teo nga izy? Fa teo izy fa hoe tsy hitako ny nalehany ko ianao koa any. Za koa dia tambanivohitra mihitsy ka. Very ary le retsy marina. Manahirana foana re izany ka. Efa noteneniko ihany izy teo aza mandehandeha eo kay vao dify kely fotsiny ny masoko dia efa tsy hita ny nalehany. Andraso ary fa anaovako filazana ery amin'ny podium ery. Azela anao prezida fa very any iny a! I anona ny anarany a! I Ramenjason Fidiniaina, soa disonao? Eny ary. 48 taona hoe lahilahy. Zay a! Mazava ka. Dia teneno hoe Milena ny vadiny. Ie anao ty koa. Zany koa ve dia ilaina e? Dia aza mihetsiketsika eo ianao sao dia very indray koa a. Aa, tsa mihetsika eto a. Dia miteny aho izay. Malaky angaha moa prezida. Andraso eo ary. Fa anao tay a! Mampivadika atidoha. Ny olona poritra dia mitady fivoahana. Tsy mba miteny akory ianao hoe handeha. Ka ianao mbola variana mijery an'ity fampisehoana ataon'ny zalahiko. Za zao hitanao ity. Inona iny? Ity sebofera ity hitako tao ivelany tao dia videko. Atao inona? Koa hita fa ilana ny manara-baovao amin'izao. Fa tsara Zay efa ary no maraka nahavoantsika teo. Kay vy, Sady avy mi- henoy reo tsara, henoy. Sady misy radio aty izany a. No misy inona carte moa filaza zalahy. Mahazo Barea zany iny? Gamba zany. Tsara haiko tsara fa tsara tarehy be ty. Dia iza zao ro mena ohatr'ino? Ah, 8 alina. Very a. Jy, aza manao an'izany ianao fa lesona kely mpiadrobindry Ingahy Zefa ry vy manana dia antsika indray ro abakany. Isaky ny miadroby liaka dia mitondra foana ko. Ka na izany aza ko. Anao koa izany dia samy mividy zavatra lafo tahaky ny inona ery. Aa, mahasoa antsika ity fa tsara ho faty atoka. Ao aloha signalez prezida hoe efa eto aho, hofahofahy ny tananao fa io vao mijerijery aty. Zay. Hitany. Ohatra mijery izy nefa tsy fantako. Dia aia mandehandeha intsony moa fa anao manaitaitra mandreraka niakatra mahitsy. Aia koa ry lahy lehibe very zany fa anao koa any aia koa no lazainareo fa very. Ary marenina amin'izay ve fa mandeha ny tanindrazanay malala. He sambatra tokoa izahay. Eka, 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 eka. Barea! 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 Omby volavita. Ireo nanome aina ny tantara, Solofo, Mbola, I Aina, Sahondra.